Koraty papa. Ah, mandroso. Tonga papa. Tonga tsara. Barakavy. Tsara be fonja. Akory tampona vita. Ah, raharaha papa e. Ah, zanako lahy. Enjankenjana ny fiaignana, tsy maintsy miezaka anao mitady vola hiavotanao amin'ny fiaignana zao. Ya papa. Fa na dia izany izy mba ohatra ndraiky za mba manana eritreritra andro hafa andeha an-tanàmbe. Mbo araka anare ndraiky hikarakara hitsabo anahy koa revo. Anao aza matahotra an'izany fa tsy maintsy hiezaka ihany zay mikarakara le volonao. Ary mangazonao ataoko ampampakarina na omby za mandeha tany. Nefa za Tegna manko rô efa antitra sy mahavita mandehandeha mahalagna mandeha akagny, mety ombin'olo nandalo teo omaly igny nihinana anazy zany. Ary zany edy mahatonga Andiany fa tsy maintsy zakeko zareo fa fantako le tompony omby teo omaly. Eh, izy koa karahan'zany mila raharaha maso papa e. Za marô mbola aketo ke kôfa tsy aketo za ke karakory eky fiantraikan'izay. Arahirahinay maso foagna io. Tsy misy ezaka zay agnara-maso le volonao. Ary za papa mbola andeha hely ary amin'ny ry Sonia ary e. Zakay amin'ny mama foagna izy koa tonga ake fô izy za mbola andeha hely aminjare agny fô. Ia. Misy raha hely diako aminjare agny. Tsy nambako edy izy. Sonia! Oh! Ay, akato anao. Zay rô misy raha andeha koragnina aminao Sonia e. Zany ah. Ia. Asa anao metimety aminao aloha hely reo tsy andeha koragna hely. Andao ary. Aketo mety aminao akato e. Ah, ambadika ary. Ary mahavita ary nena madinika va izy. Sao dia misy mikarakara anao izy tiako e. Soa koa za mahay karakara anahy. Fantako zany. Za lavitra akagny anao fa. Zao izy Sonia e. Zay misy raha tiako koragnina aminao. Ay ino ma zany? Tony tsara eky alongany fonao e. Tandregny anao za. Ah, zay e. Andeha hitady vola hely an-tanàmbe akagny. Fô za ndraiky izy koa mahita vola andro hafa, tsy maintsy miherigny atô zaho. Ary le hialaka anao ho vadiko agnatin'ny tokantrano. Ke noho izany, aza malahelo anao e. Anao koa no tiako, ary tsisy atakaloko anao zegny koa na mba za andeha an-tanàmbe zegny, tsy hahafoizako fitiavako anao zegny. Fô anao aza malahelo. Any Sonia? Ya, izy ndraiky anay mitady vola zegny tsara e. Fa karakory eky fiarahana antsika amizany? Zegny tsisy atahoranao. Anao tsy mitoky fitiavagna anahy. Zegny tsisy atahoranao zegny. Za Amy tô tsy ville hagnano. akagny manko rô maro viavy sao de lasana viavy Agny hafa manko rô agny. ville zegny fa za tsy raha olo avy nipetraka tagny. Raha olo mbola vao andeha hitady vola akagny za tô fa tsy andeha hizaha viavy diako akagny fa andeha hitady vola hagnatsara fiaignanantsika zegny. Hein? Malahelo ihany za aminazy. Aza malahelo. Hein? Aza malahelo. Zegny tsy atao. Hainao manko rô ville akagny. Maro viavy akagny sao de anao lasana viavy akagny. Indre sary akagny. Zany za zakeko take aza mampatahotra anao zegny. Zaho andeha hitady vola akagny. Eka, misodrano anao ka za e mahita mitady. Misaotra betsaka ry Sonia e. Zegny mihitsy le raha tadiaviko mbô amenao tsodrano tsara be za amizay vao mba mahita raha tadiavintsika tsika. Zay rô izy Sonia e. Indre tsara anao. Tsy maintsy andeha za. Indre tsara anao.